Fatao anatin'ny fankalazana ny fetim-pirenena frantsay kosa omaly i Denis ny kabary moa izay nataony masivoan'ny frantsay andriamatoa François Goldblatt izay nampita afatra mivantana moa tamin'ireo tompony andraikitra amin'ny fitsoan'ny toedram-pirenena eto amintsika ho arantsika avy hatrany aramony antsipirihana izay Kabary miendrika afatra mivantana amin'ireo tompony andraikitra amin'ny fitsoan'ny toedram-pirenena izay no azo amin'ny ny kabary nataon'andriamatoa François Goldblatt omaly nandritra ny lanonana fankalazana ny efatra ambin'ny folo jolay fetim-pirenena frantsay teny amin'ny résidence de France ny Vandry. Efa imbaly nampitandrina ny vondrona iraisam-pirenena mba hitadiavana vahaolana amin'ny krizy kanefa ohatrany tsisy no henondry tompony andraikitra politika izany. Salamby vondrona iraisam-pirenena ary tsy dia nandrefepetra ihany koa i France ka voaterina nasazy amin'ny alalan'ny fandrarana ireo tompony andraikitra ny krizy tsy hanitsaka ny tany frantsay efa ho ray volana izao hoy ity himasoivo frantsay ity. Isana tonga ny frantsay andray izany fepetra izany koa nefa ny fanitsakitsahana amin'ny verimberina ataondreo mpanao politika ny lalam-panorenana sy ny lalàna velona malagasy. Manana finoana nefa ny firenena frantsay amin'ny vahan'ny toedraraha politika ka nanentana ny siraray ny masoivo frantsay andriamatoa François Goldblatt hiala amin'ny fitiavatena ka handrainy andraiky ny tandrify azy avy mba hitsinjovana ny vahoaka malagasy. Isan'ireo vahinina saina ary nanatrika ty lanonany ity nyzolotena ireo kandida hanilazaka hovidiana filoham-pirenena. Tsy nahitana mpitondra fanjakana ambony kosa ty lanonana fankalazana ny fetim-pirenena frantsay ity.